Mpiara-miasa rehetra tiako marihana mifanaraka izay. Mandrak'ity ny androany mbola tsisy chômage technique na chômage partiel satria mifanaraka, misy maka ny ankizy, ohatra hoe maka ny congé. Ny tanjonay mantsy hoe mba tsisy mihitsy zay ny irina, de isaky ny faravoana izy mba mandrakarana ary le mpiasa tena ary am'le fiteny baiko moa hoe jouer le jeu, de ny ankabeazany mahatsapa an'le zava-miseho am'izao fotoana zao anie, satria fantatrareo tsara hoe eran'izao tontolo zao zao io no tena secteur voadona indrindra, anisan'ny voadona indrindra. Donc le mpiasa mbola mandeha am'izao ary mbola vonona ry zareo. Zara ty marina mbola zandry ny tena mbola kely, satria vao tsy ampy 2 taona akory zao ny tena ny nisy ny Tsaradia, nefa tao anatin'izay 2 taona zay alohan'ity coronavirus ty moa de tena mba niainga le izy, tena hoe nisy fanantenana, tena fanantenana be mihitsy a teto amin'ny ty orinasy ty, satria tena nisy augment azoko lazaina hoe nitombo maromaro par rapport any tamin'ny herintaona zany ohatra le izy, tena hita mihitsy hoe miakatra le izy. Kanjo moa nisy an'ity trano ity de tsy afa-manoatra, fa ny irina hoe mba hisokatra am'izay zany le lanitra malagasy zany e, du moins eto amintsika. Ny any ivelany moa tsy afaka ho arahantsika, tsy miankina amintsika le izy, fa afahana zany mba.